Merava tsikera tsirairay avy any tokatrano any to place to pav izay manaraka izao fandarana manokana izao araka izao ahitantsika azy izao dia manambahiny miralahy isika fa milohan'ny tafatafa aloha tsara angamba ry izy miralahy raha mifankafantatra tsara ampafantarina mpijery hoe iza ianareo ia voalohany misaotra betsaka nanome fikoranana zaho moa député manoro a rakotson ibera nafantatra amin'ny agnarana hoe salo a voafidy tao amin'ny distriktany manoro zany dia ankasitrahana ianareo atao amin'ny TVM no nanasanay ovahiny ty fandarana manokana ity toy izany koa dia miaraba tsika mianakavy any tokantrano any ary mankasitraka indrindra ny TVM nampandroso eto ary mankasitraka ihany koa amin'ny tafatafa rehetra izay ataontsika mianakavy avy hatrany dia roso mivoto atin-dresaka avy hatrany isika mahakasika ny toejeranpirenena kehitriny amin'izao fotoana izao misy solombavombaoka namanareo a manentana amin'ny radio mitsikerany fitondram-panjakana kehitriny a ahoana ny hevitrareo mirahalahy mahakasika izay ny marina fa iarahantsika mahita izy io amin'ny radio ny fisikirana ataony solombavombaoka visivisy izay misy kera satria ireo moa izany dia efa nipetraka ompanohitra ka ninoninona ny zavatra ataon'ny fitondram-panjakana tsara amin'ity firenena dia ireo zany tsy mahita afa-tsy ny lafirasiny dia iregny izy hitasika regny a ny fanohirina zay ataon'izy ireo amin'ny radio ny zavatra tsara ho atao a tokony mba iekosa izy ireo amin'la fanohirina zay ataon'izy ireo a raha amin'la zavatra tsara ataon'ny fitondrana raha tsy teny hosokozika hoe amin'ny faritra ambatondra zaka manokana irahantsika mahita misy stade manara-penitra misy ecole manara-penitra misy gymnase misy ny lalana ireny de 44 zay ataony fitondrana mangony fosiny zany ary eo ihany koa ny plan marsal zay ataony fitondrana zay amin'ny toerana misy ny izy ireo amin'ny fanohirana eo ihany koa eto Antananarivo zay ataony filoham-pirenena zay manao mafy miezaka mamany olana ny mponina na eo amin'le sifisiny rano na eo amin'le fampidinana ny vidimbary na eo amin'ny fanaovana fotodrafitrasa goavana zay atao eto Antananarivo indrindra magnerana Madagasikara ataoko agnambany fa ny zamba zay ny amikipy tsy mahita an'izay zavatra zay ka atreto zany a izy ireo dia mitondra fanohirana mba hahafahana midestabilize an'le firenena zany ka atreto zany a tsy mahagagy zany satria na même ao amin'ny anteny miaram-pirenena izy ireo a dia nandeha zavatra fantatra fa tsara zao a dia iezahany izy ireo foana no itoirina zany ka izay zany no ny fahitako anazy mahakasika ny raharaham-pirenena zay iainy atsika raha ny tantara sy ny lalana ny lalovantsika dia voambolana anankiray no tiana homenantsika mianakavy dia ny déontologie raha miaina ny politika tsy ny amin'ny resaka politika ihany fa rehefa mandray andraikitra ianao dia iainana zany déontologie zany ka raha politika manokana ny resahina tsy maintsy hisy mandrakariva eo amin'ny tantara ny hoe hery ankavia sy hery ankavanana ary tsy voazao andro ny iainantsika vahoaka malagasy tato anatin'ny fahaleovantena zao fa hatrany amin'ny andro ny taolo ny andro antenatenany hatramin'izao dia miainany zany hery ankavia sy hery ankavanany zany sika tia ny zavatra tsy maintsy havahana ao anatin'izany hafa tokoklasy tokovavy ny atao hoe opposition ary hafa ny atao hoe persécution ary naharaka tsara ary niaina ny zavatra nitranga nanomboka tamin'ny taona raika amin'ny fitopolo sy sivanjato sy arivo ao na ny provinsy ny tuliara na ny provinsy ny fianaratsoa dia anaovako mba hilalana eto fa iresaka amin'nykapobe ny mikasika an'izay ao efa tsy ny etika iainana mikasika ny opposition ary azo mbola resahana eto aza ny parti droite ihany koa sy ny gauche tsy ny etika iainana amin'ny atao hoe opposition matetika ny iainantsika eto Madagasikara ary zay no mahatonga azy miafara amin'ny krizy krizy politika ny resantsika matetika zay no efa fivoaka ny aty ivelany fa tena fototra iaingany a dia persécution hafa ny atao hoe fanenjehana hafa ny atao hoe fanoherana
Raha mbola mpanao politika ianao, mahafantatra tsara an'izany atao hoe fanoherana zany, kanefa raha tsy izay fanoherana izay ny ainana fa fanenjehana dia miafara amin'ny fahasimbana sy ny fahapotehan'ny firenena. Entoko ianareo solombavam-bahoaka manana ny fitsipika amin'ny fehanareo manokana ianareo solombavam-bahoaka ary ny filohan'ny antenimiera-pirenena moa izany hoe ny filohanareo izany efa nandefa taratasy fampatsiahivana andreo solombavam-bahoaka izay manao izay hetsika any amin'ny radio izay fitsikerana fa efa namaly moa izy ireo hoe tsy mety ny famoana izay taratasy izay apahibe matsy ahoana indray ny fahitanareo mirahalahy izay ny solombavam-bahoaka dia voafehin'ny lalàna ary ny solombavam-bahoaka dia miaigna ao anatin'ny firenena iray ka ny solombavam-bahoaka ihany koa dia manana ny discipline de parti ny discipline amin'ny fehana azy ao amin'ny antenimieram-pirenena zo ny solombavam-bahoaka no maneho hevitra ary misy lalàna no milaza fa hoe tsy azo anjehina ny amin'ny fanehoan-kevitra ny ataona izy kanefa raha ohatra kosa zavatra diso no atao ny maminga vinga olona ny atao dia rary ny sisiny a raha ohatra ka nampasiahy ny filohan'ny antenimiera-pirenena hoe ny OPF ianareo raha tsy teny fosiny zao ohatra hoe ny fomba fitenenana ny hoe ny filohan'ny ny premier ministra dia nametra-pelana raha tsy teny fosiny zao hoe ny ministra dia efa maro ny ala maro no ny saokany ity fireneny ity diso zany satria raha izay ve no mipetraka amin'ity fireneny ity dia izay ve zany no hoe tsy azo anjehany ataoko a rary ny filohan'ny antenimiera-pirenena raha nampatsiahy ny andraikitry ny solombavam-bahoaka fa tsy dia zany loatra ny andraikitry ny solombavam-bahoaka ka andeha iteny mivoaka malagasy ny zavatra lainga sy amafilainga indrindraindrindra amin'ny aino manjery tahaka ny tony satria ity aino manjery ity dia fanabeazana ny olom-pirenena sirairay mazava zay amin'ny fanehokevitra izay fa raha iresaka ny fampandrosoana amin'ny akapobeny isika député mirahalahy roa taona izay ny tantananandriamatoa andry rajoelina sy ny mpikambany gouvernementa ny firenena ho anareo any amin'ny distrika izay misy anareo any manahoana ny fahitany vahoaka ny asa fampandrosoana ary amin'izao fotoana izao any midongy atsimo sy manoro résurrection fitsanganana amin'ny maty ny faritra atsimo antsinanana dia laharana faharoa amin'ny région mahantra indrindra eto madagasikara antony marobe no mampahantra azy nefa manan-karena na amin'ny toetrandro zany na ny toetany sy ny etsetra manan-karena ny faritra atsimo antsinanana fa ifaran'izay mahantra indrindra amin'ny fotodrafitrasa eto dia mamela ahy ianareo reo vahoaka malagasy fa hoentiko eto zany a manao mba hilalanao ary efa nahazo tsodranony amin'izany amin'ireo mpitarika fa iresaka mahakasika ny provinsy ny fianaratsoa sy tulière résurrection hatrany amin'ny taona ny fanjanahantany ene nisian'ny route nationale numéro 13 numéro 12 a vangaindrano fort dauphin ihosy tulière vangaindrano midongy be fotaka ny route nationale 27 ihosy vohibe farafangana sy miresaka mikasika ny croisement andranovory makany beloandroy makany ambosary fort dauphin tsy nisy hetsika natao reo hatramin'izay misy manao isaorako ny fitondrana tany aloha fa raha mitaha amin'izao fitondrana misy amin'izao fotoatra izao mampitola gaga ny asan'ny tanora ankehitriny tsy nianatra ny zavatra tsy mety nataonay zokiny ny fantatra izokiny dia ny persécution ny fanenjehana ny fanakorotanana ka tsy laitry ny zanontsony ny tandranaka keritiny mbola tsy teraka ane zany président rajoelina zany tamin'ny 1971-72 ary tamin'ny 1991 adolescent mbola tsy feno valo ambin'ny folo taona tsy hoe zaho manakely azy amin'ny taonany a ary ny taona roa sy roa arivo mato zany ny zavatra mitranga eto madagasikara manao tahaka an'io
misy ny anarany azy kanefa efa tsy mianatra an'izay fomba ratsy izay intsony ny olona ny persécution mianara ihany ny opposition na izaho zao dia mianatra ny atao hoe inona ny atao hoe opposition zaho pasteur luterana protestant zany ene ka miprotesté zavatra misy zavatra toheriko aho hoe misy zavatra opposeko aho hoe izany tsy mahalala an'izany kanefa mifananatra amin'ny fanomezam-boninahitra amboarin'ny président Rajoelina sy ny fitondrana ankehitriny ny route nationale temporaire 18 vangaindrano midongy be fotaka misy ohatra président ny ataoko ny tsy misy fa raha ianao miditra amin'ny mandat manaraka io tsy 55% zany no azonao ary ray aman-dreny aho miteny eto zao ny sud-est ny grand sud-est dia miparitaka eran'ny madagasikara maheno an'izao feoko zao ny parti sud de madagasikara maheno an'izao feoko zao hitantsika io asa porofo mivaingana io hoentiko eto Antananarivo tsika kay zavatra azo atao eto madagasikara tahaka an'io mahamasina io io atsonjombe io ary io lapanytanàna analakely io ane tsy nitaranaka ankehitriny nanao an'io e fa ny olona mitovy taona amiko no nahasimbany io kanefa tsy nisy nahavita azy nahatafarina azy fa izay teraka taorian'ny nahamay azy no nahavita n'ilay fotodrafitrasa ka nohony zany a mendrika hoderaina zany olony zany a raha misy moa ny tsy mety tsika olombelona tsy parfait azo itsiana mifananatra amin'ny fanomezam-boninahitra mamela ahy ianareo fa iresaka hitodika mankany amin'ny anteny mera-pirenena aho ahoana moa ny ilazana hoe tsy ho azo ambara-pahibe maso iny zaho dia solombavam-bahoaka lany voafidy ary ny olona ny fidy ahy tsy reorery ny vahoaka ao amin'ny distrika misy ahy fa sam tsy homogène ka noho izany tsy solombavan'ireo vahoaka ny fidy ahy ihany aho jereo zay etika zay a namitsika eto Antananarivo zany enao ve solombavan'ireo vahoaka ny fidy anao ihany sa le vahoaka tsy mandadiarona le vahoaka manontolo eto soloana vava zany tsy maintsy hoentina ny teny hoento ary ny tenin'ireo vahoaka mitovy frey anamiko zao raha ho kapable amin'izany tsika raha ohatra ka hoe ny persécution ny enatsika tsy tafita amin'izany tsika fa mila miova amin'ny fotom-pisainana mba handehanatsika amin'ny filaminana eto amin'ity firenena ity zaina ny mitonga atsimony ianareo any manory koa ve tahatahaka izay ny fampandrosoana sa manahoana fampandrosoana zay ataon'ny filoham-pirenena any agnatin'ny manory tsy manory reraka izy io fa raha tsy teny fosiny aho provinsy ny tamatavy manontolo misy a no anisan'ny migoka le maminy amin'ny fitondrana zay irahna filoham-pirenena raha irahansika mahita amin'ny radio amin'ny tele izy efa andresako teo ny région telo a vita misy ny gymnase misy ny école manara-penitra hôpitaly manara-penitra ny epp manara-penitra ny fanaovan-dalana isaka district raha tsy teny azy ohatra hoe rahany fatra asignanana misy lalana vita ao Mahanoro 2 kilomètres Marolambo misy Vatomandry misy Brikaville ny lycée agricole ny gymnase Tamatavy gymnase Mahanoro ny le plan Marsal misy école roa isaky ny district magnerana Madagasikara tsy very agnatin'izany sika marina tsy hoe kory hoe lafatra ny fitondrana roa taona zay misy ihany kosany tsy vita raha tsy teny fosiny azao mampiolana ny olagny a letaka lalana Mahanoro Marolambo a ny lalana Mahanoro Vatomandry a zay anisan'ny mampikaikaiky olona zay a dia anisan'ny mbola roa taonany zao hoe ary azadigno a fa nisy sakana ihany koa zay goavana tamin'ny firenena di ty resaka corona ty zay tsy nafahany ny azakazaka mafy loatra na de teo za zany velorano zany fa atreto zany ny olona Mahanoro a sy ny agnatin'ny provinsy ny Tamatavy indrindra fatra signanana dia mankasitraka ny filoham-pirenena ary tsy ho azon'izy ireo hoentina amin'ny resaka hoe andeha lahatra zany rahanahita zao sika hoe ny sangasangana atao Tamatavy a za raha nisy olona zato no azon'izy ireo nefa Tamatavy agnona beo porofo zany afahana amin'teny fa hoe mankasitraka ny fitondrana ankehitriny a ary zay solombavam-bahoaka dia maneho ny hevitra hoe aveleo izy asa
Takisande samlaza mwena reumralate we asapaitana na mfangena ni asafapanshuna na ton fitunjana resu ni mbaka panuja kusa nifati hafa ni azari mfutieri na mzoftonzo misa ni etika za etari nizriwa mandia mneno manzeri zirenia manawona kusa nifa ni hako mzaya mfaoka za etatana rewa ni mnitistrikia misa na rewa ni Simisi tsimahalala nzava mtranga ito mfirenena nivaoka Ara vo misy hetsika atao tahaka ny reny dia hoe ny olona hoe sopatra ho fanimbana ny tiezaka atao tikoa an'izay ary tena hazavaiko tsara ny persécution tompoko dia fanenjehana rehefa ny olona manenjika dia tsy misy zavatra tsara hitany fa lafi ny ratsy pessimiste dia na soa na manao hoana ny zavatra mitranga eo dia fanenjehana izay no anatiny fa ny olona miaina ho anatiny atao hoe fanoherana parti gauche dia manao tsikera mahasoa tsikera mitondra vokatra ary miresaka eto aho mitondra ny feo mahakasika nyity paramed ity mba ataoko ndraimbava tsy mbola misy lalàna eto amintsika ny hametraka hoe tsy maintsy ampidirina ho mpiasam-panjakana ny paramed tsy mbola misy an'izany eto amintsika ny fanjakana ny ministera ny interieur dia manana sekoly mamokatra aide sanitaire infirmier sage femme docteur ary homanin'ireo mba hiasa any amin'ny hôpitaly mpanjakana fa izao kosa manokatra varavarana izy a ny amin'ireo paramed ny sekoly privé zany tiako lazaina hoe manokatra varavarana izy a mandray an'ireo manao stage pratique miasa any anivon'ny hôpitaly mpanjakana fa tsy maintsy manao lalàna tsika ao amin'ny assemblée nationale zay vao mety io ka manasa anareo député raika amin'ny dimapolo amby zato mianadahy namako aho andeotsika metraka lalàna andraisantsika tsy ratsy zany a ny hoe ireo nianatra tamin'ny ecole privé zavotany eto madagasikara hoay zary ny alehan'ireo tanora ireo raha ohatra ka manangana an'ireo ecole privé ireo tsika tsy misy hôpitaly privé andraisany azy ny fanjakana koa ny poste budgetaire tsy maintsy voafetra ihany ka tsy azo atao amina herim-pamoretana na tsindry azolena na resaka fanenjehana tahaka ny ataon'ny mpanohitra reny la izy fa hoentina ampiheverana rahafa misy zavatra tao ary tahaka izany koa tsy mbola misy réseau telefonika ny eo amin'ny distrikt ny midongy atsimo ny ao tapitanana ny midongy ihany no misy 2G amin'izao andro ianantsika zao misaotra nefa fefa manomboka ny smart village ao anatin'ny commune ary tahaka izany koa ny lalana mampitohy ny commune fito mampitohy ny distrikt ny midongy atsimo saora to manory manao hoana indray ny fahitany vahoaka ny zava-misy amin'izao tanzao ny vahoaka zany a tsy manory raika fa ny vahoaka agnatin'ny provinsyny tamatavy a tsy azon'izy ireo a hoentina andeo agnatin'ny fanoerana satria ny vahoaka leo a le fanoerana satria tsisy tombony ho an'ny vahoaka ny fanoerana zay atao satria arakaraka ny fikorontanany firenena no mampihisoka le firenena anatin'ny antsana ary mampizaly ny vahoaka azadigno fa olombisy a no mahazo tombony amin'izy io ka izay rehetrarehetra zay tsy maharotitra ny olona intsony amin'ity resaka greve ity fa miandry ny fifidianana ara-dalàna miandry ary io ne ny olona mitarika greve regny ne olo matahotra fifidianany ary ara mbola heriko foagna le korana hoe iregny olo regny olona efa na raha se fokotany aby raha sasany regny amin'izy regny tsy lany ary erahansika mahita eto amin'ny firenena fa izareo regny ne isaky misy fikorontanana amin'ny firenena dia izy regny no mahazo toerany de ny vahoaka madinika no mizaly ka izay ny antony hoe ny vahoaka malagasy indrindra vahoaka agnatin'ny provinsyny tamatavy agnaty distrikta manoro a tsy azon'zareo a am'izay zavatra zay mazava ny fanehokevitra tompoka mara-panana antsika ny fandaharana inona ny mety hoe afatra foy a mialohan'ny isarantsika mitodika amin'ny vahoaka malagasy manontolo aho tsy fidia tsy anavahana ny mpitondra ny mpanohitra ny sehatra rehetra misy teny ao anatin'ny soratra masina indramiko hoentina eto ny hevitra rehetra dia aory ny fisainana
ary amin'ny fahaizana mandamina tsara no entina miatrika ady. Zany hoe amin'ny ady izay atrehintsika momba ny fahantrana sy ny fiavotana ataontsika hanarenana ny firenena dia azo avy amin'ny fisainana sy ny tolotsaina izany. Ka mifampihainoa, mila mampisokatra ny fo sy ny saina, tsy mety ny esprit de rébellion sy ny esprit de rejet. Zany hoe ny tosibotanana sy ny fitroarana tsy toetsaina mety iainantsika vahoaka zany. Andeha isika ilamina, andeha ao amin'ny firalahiana, fa izay ihany a ny mitondra fandriam-pahalemana ho an'ny firenena. Miantso ny fandriam-pahalemanao ho amintsika mianakavy. Manohana ny président Andriniriana Rajoelina, ny député Briand Delors Midongy Antsimo. Ny teniko fohy angambany dia mankahery ny fitondram-panjakana zay hitaritin'ny filoham-pirenena. Toy izy ny lalanao andriamatoa filoha ary apetrao zay hitanao fa mahatsara ny vahoaka malagasy. Manova mitafia hery ianao dia mitafia tanjaka fizahay solombavam-bahoaka dia andamosonao a anohana anampy anao amin'ny asa zay eo ataonao. Sanatria tsy hoe anampy anao amin'izay zavatra hita fa mety anafitohina ny firenena, fa izay zavatra mahasoa izay hitaritanao ho anay izay isolony tegna ny vahoaka eto a dia ho ataonay zany a mba hahafahana ampiadam-pinaritra ny vahoaka malagasy, fa tsy misy olombelona ho afa-po amin'ity fiainana ity satria roa taona ny ianao zay mitondry zavatra efa dimampolo taona ateoriana ny firenena sahirana ho vitansika anatin'ny fotoana fohy ve ny anarina an'izany, fa isaorina ianao manao ny ezaka amin'izay mety vitanao dia ankasitrahana ny fitondram-panjakana ary amin'ny solombavam-bahoaka ny manolo dia manohana ny filoham-pirenena ary anatin'ny provinsy ny Tamatavy koa dia manohana ny filoham-pirenena. Ihany solombavam-bahoaka ny Midongy Antsimo sy Manoro no nitafatafa tamintsika tao anatin'izao fandarana manokana izao ny resaka momba ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny, dia ankasitrahana feno ianareo mirahalahy tompoko, ankasitrahana ihany koa isika tany an-tokantrano tany nanaraka izany hatramin'ny farany. Miandra-pionaritra kilasy tompoko.